fatatro fao formula satria mampiasa formula formula manota ho anao almanac. Efatra Mars, Jean-Joseph Rabearvelo. Efatra Mars raisa 700 sy arivo, nahaterahan'ny mpanoratra Jean-Joseph Rabearvelo tao Antananarivo. Jean-Casimir Rabearvelo no anarany fonikely, fa ny hoe Jean-Joseph Rabearvelo dia anarany taty aoriana. Isan'ireo sekoly ny anarany École des Frères Chrétiennes Andoalo, ny kolejy masina misely ampage B sy ny sekoly mpanjakana Filakoura, Faravohitra. Rehefa nijanona teo amin'ny fianarany Jean-Joseph Rabearvelo, dia sady nampianateny no nanao ireo asa madinidinika azony natao toy ny bibliothécaire, nanao sarydantelina, nampanao cours de français. Niditra ho mpanaladisy tao amin'ny imprimerie de Limerina ny taona 2020 sy 27 sy arivo. Maro ny gazety nanoratan'i Jean-Joseph Rabearvelo toy ny Ranovelona, ny Mpandinika, ny Tanamasoandro, ny Diavolana, ny Fandrosoam-baovao ary ny Journal de Madagascar. Tamin'ny taona 2020 sy 27 sy arivo no namoaka ny tantaran'ny Imaintso Anala izy, izay isan'ireo nampalaza azy sy nanakoakoatra ny velany. Maro ireo endrin-javatra nandisy fanantenanan'i Jean-Joseph Rabearvelo ka nitarika ny famonotenany ny 2020 Jona 2730 sy 27 sy arivo. Efatra Mars 2020. Nanendren'ny filoha Mary Caravalomanana ny Premier Ministre Jacques Sylla sy ny nananganan'ny gouvernementa Mira Zotra nahitana mpikambana 70. Almanaka dia niarahanao tamin'ny formula.